Aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay angalantsika ny afatra amin'ny tian'io ity ry havana dia arak'izay hitantsika eo amin'ny Genesis 7:20 andininy fahasivy ka hatramin'ny 5:20. Genesis 7:20 andininy fahasivy ka hatramin'ny 5:20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Aroa izy telo lahy tamin'ny Abrahama. Aiza Sara vadinao? Aroa kosa izy, indro anday izy. Aroa izy, iverina aminao tokoa aho raha avy ny taona toy izao, ary indro anana zaza lahy Sara vadinao. Ary Sara nandray izany teo am-baravaran'ilay izay teo ivoan'izay ny teny, ary Abrahama sy Sara dia samy efa zoky olona ka nandroso fanoterana ary efa nitsahatra tamin'ny fomba-behivavy Sara. Ary Sara dia niome ka nanao anakapo hoe mbola hanana fifaliana ihany va ao rehefa tratrantotra toy izao sady efa antitra koa itompoko lahy. Aroa Jehova tamin'ny Abrahama, nahoana nome Sara ka manao hoe hiteraka tokoa va ao kanefa izao efa antitra zao? Fa moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehova va? Amin'ny fotoan'andro raha avy ny taona toy izao dia hiverina aminao aho ary Sara anana zazalahy. Dia nanda Sara satria natahotra izy ka nanao hoe tsy nome aho tsy akory, fa olay ny teny tsy, fa ny ome mihitsy ianao. Amen. Araka izany ry havana dia nisehon'ny anjely tamin'ny Abrahama sy ny nanambarany ny ahaterahany Sara. Izany no azontsika mitinana ity ampahatsoratra masina izay nivakiana tamintsika teo ity. Ary famarinana telo ry havana no ndeha ho raisintsika avy amin'izany. Ka ny famarinana voalohany izay hitantsika eto ry havana dia izao hoe amin'ny herintaona dia hiverina aminao aho Jehova tamin'ny Abrahama ary hanananaka Sara vadinao. Amin'ny herintaona dia hiverina aminao aho o Jehova tamin'ny Abrahama ary hanananaka Sara vadinao. Hitantsika izany amin'ny andininy fahasivy sy ny fahafolo. Raha veantsika vakiana tozy manao hoe aroa izy telo lahy tamin'ny Abrahama. Aiza Sara vadinao? Aroa kosa izy, indro ao anday izy. Aroa izy, hiverina aminao tokoa aho raha avy ny taona toy izao, ary indro anana zazalahy Sara vadinao. Ary Sara nandray izany teo am-baravaran'ilay izay teo ivoan'ilay ny teny. Eto ravana dia hitantsika fa namangy any Abrahama Andriamanitra. Ary hafa kely ny fomba namanginy azy satria niseho tamin'ny endrika olon-tsotra izy izay ambara moa hoe anjely ireo tonga namangy azy ireo. Telo lahy no nandeha avy any dia vohitany Abrahama avy lavitra dia hoe izy reto, ohatran'ny olona hafa reto. Dia tonga dia nikarakarainy, tena nikarakarainy, nahajainy fatratra mihitsy. Izany no hitantsika eo ambonimbony eo. Dia rehefa napetrany tsara dia ao ivelan'ilay izany izy amin'io fotoana io. Dia reto telo lahy izay naka endrika anjely izay Andriamanitra ihany ireo niseho tamin'ny endrika olona, ireo zany dia eo akaiky ny varavarana. Dia miresaka amin'ny Abrahama io zany ireo ivelana dia Sara ato anatin'ny tranolay ato. Dia nanontany izy Sara dia ao amin'ny tranolay ao anatiny ao izy, ao anatin'ilay ao izy. Dia hoy zareo hoe amin'ny herintaona ohatran'izao hiverina aminao aho izy ary anana zazalahy Sara vadinao. I Sara io dia vehivavy tsy miteraka io, nefa io ny vadiny Abrahama. Talohan'io zany efa nisy ihany aloha ny zanaky Abrahama tamin'ny Agara teraka ny Ismaely izy. Fa i Sara tena hoe tsy niteraka mihitsy ary efa antitra izy amin'io fotoana io. Kanefa dia izao amin'ny herintaona hozy Andriamanitra. Amin'ny herintaona, io hoe amin'ny herintaona io zany fotoana efa tena ela be io ry havana. Satria 520 taona mialohan'io no efa nanambaran'Andriamanitra tamin'ny Abrahama hoe omen'Andriamanitra taranaka izy. Efa nisan'izany fanampanan-tenany zany 520 taona aloha, ary efa navoaka an'Andriamanitra mihitsy izy dia nijery ny teny amin'ny lanitra dia ohatrandreo nisan'ny taranaka ao izy. Ohatrandreo nisan'ny taranaka ao izy. Izany hoe fa hanampanan-tena azy Andriamanitra fa hanome azy taranaka. Dia nefa dia niandry. Tamin'ny fotoana izay tsy napoziny, tamin'ny fotoana izay tsy fotoanan'ny Abrahama mihitsy, tsy nankatahany Abrahama hoe mba hatovy amin'ny herintaona. Fa izao tonga tampoka Andriamanitra, namangy azy. Ary ho famangin'Andriamanitra io dia tsy napoziny io fa dia izao amin'ny herintaona. Io zany ilay fotoana an'Andriamanitra, ilay fotoana voatendrin'Andriamanitra hatateraka ny valim-bavaka sy ny teny fikasana izay nandrandrainy Abrahama fatratra. Amin'ny herintaona ao izy.
inona ravana nylesona tsika tsoahana avy amin'izany mifalia amin'ny fanantenana manana faharetana ry havana mba azahotsika zay lazay ny teny fikasana fa manana ny fotoanany amin'ny zavatra rehetra ny eo andriamanitra hoe manana ny fotoanany amin'ny zavatra rehetra andriamanitra angamba ianao miandry fanasitranana miandry valim-bavaka avy amin'andriamanitra io valiny toe-javatra misy eo aminao vahaolana samihafa avy amin'andriamanitra toy izany hoe aiza ihany ary izy zany zay jerevana ohatra ho voamaika miasarotra andro manala ihany dia manomboka ozy ianao hoe tena tsy ho avintsony ny valim-bavaka zay angatahako amin'andriamanitra manana fanantenana ry havana manana ny fotoanany andriamanitra ataterahany ny zavatra rehetrarehetra zay sitrany eo amin'ny fiainantsika aza terena izy hoe tsy maintsy ataovy amin'ity herinandro ity andriamanitra na hoe andriamanitra zao fa avelao izy hanatanteraka ny sitrapony amin'ny fotoanany eo amin'ny fiainantsika fa manana ny fotoanany amin'ny zavatra rehetra andriamanitra angamba ianao hoe miandry asa avy amin'andriamanitra efa tena tsy andronao tsony mihitsy satria ianao zanak'andriamanitra efa manomboka matahotra ianao miayay ianao mandeha daholo ny fahasairanana rehetrarehetra tsy mety mahita asa mihitsy manana faharetana ry havana miandrasany Jehovah ianao ary eo ka tanjaka ny fonao fa ao anatin'izany rehetrarehetra zany dia manana ny fotoanany andriamanitra manana ny fotoanany izy hanomezana anao ny asa izay fantany fa tena sahaza ho anao manana an'izay fotoanany zay izy ka rehefa tonga izay fotoanan'andriamanitra amangina ianao zay rehefa tonga izay fotoana hataterahany zay dia ho tsapanao hoe tia marina le tena avy amin'andriamanitra aza maikamaika aza manaonao foana fa miandrasa an'andriamanitra mety miandry an'andriamanitra ianao mba hiovan'ny situation na ny toetra koa raha no mety hoe toetra ny vadinao hoe andriamanitra efa mba nangataka ho an'ity zanako ho an'ity vadiko ho an'ity ray aman-dreniko mba hananana hiovany izy ireo sy ny toy izany fa toa tsy mety miova mihitsy dia asa firitaona ianao zay nefa nangataka firitaona ianao zao nefa niandry dia miandro foantsika miandro foantsika ry havana ary tsy kivitsika tsy ketraka isika 5 taona neny Abrahama asa firitaona zay ny ianao niandrasanao teo dia ho kivy sy ho ketraka ve manana ny fotoanany andriamanitra ny amin'ny fanovanany olona ry havana manana ny fotoanana izy ary fotoanan'andriamanitra io mety tsy apozinao mihitsy io mety misy zavatra hitranga tampoka dia tonga amin'izay le fotoanan'andriamanitra fa zao mifalia amin'ny fanantenana mareta amin'ny fahoriana mareta amin'ny fivavahana toy izy ohatrany ny vavaka ny fanontaniana mipetraka amin'ny kosa aminao ary zany dia izy hoe mba mahandry an'io fotoanan'andriamanitra io ve ianao sa rehefa tsy kelikely fotsiny afa 2 volana 2 volana dia fotsiny tsy mahavavaka tsony za efa leo za efa reraka za efa mivavaka foana fa tsy hitako izay ozany dia hitaonanao ary havana amin'ity an'io ity mahandrasa fa tsy mba ela ny tompo tsy ely izy amin'ny fotoana famaliny azy fa manana ny fotoanana izy ary tsy manadino izay efa nampanantenenanao izy dia angatao mihitsy ny fanahy masina nometsika an'io faharetana io fa andraindrayntsika tsy manana faharetana mihitsy rehefa manaraka an'andriamanitra fa raha vao misy zavatra kely indroy ny telo etinambavaka ka tsy misy vokany dia manomboka memenina amin'izay ny famarinana faharoa zay hitantsika tokoa nefa ravana dia izao hoe ny ome Sara rehefa nahareny tenin'i Jehovah hoe anananaka izy amin'ny heritaona ny ome Sara rehefa nahareny tenin'i Jehovah hoe anananaka izy amin'ny heritaona hitantsika izany amin'ny andininy faraky 12 ka hatramin'ny 17 sy ny 15 eto tsika ravana dia mahita fa i Abrahama sy ireo le telo lahy reo zany eto ivelan'ny toby dia i Sara ao amin'ny varavarany tranolay ao izy ao anatiny izy zany dia asa mihaino resaka ve izy sa inona no ataony eo fa eo ambaravarany eo izy zany dia eo akaikin'ireo le olona miteny reo mihitsy izy satria ao ivohan'ireo olona miteny reo izy zany dia reny tsara mihitsy ny zavatra nitenen'ireo ireo amin'ny heritaona ohatr' zao zay iveriny eto dia vadinao Sara anananaka dia ao anatiny ao izy tonga dia me izy zany satria zavatra ahoana koa ny hatateraka zany izy eo amin'ny andininy fa 1 zao dia ambarany tsara mihitsy fa 20 ary Sara dia nome anakapo hoe any anatiny any izy zany nomea dia tena miteny mihitsy izy hoe hoadray mbola hanana fifaliana ihany ve nefa antitra be ohatran'izao ny vadiko ary efa antitra ohatran'iny i Abrahama mantsy ry havana tamin'io fotoana io dia efa 100 taona manodidididina ny 100 taona teo Abrahama 100 taona latsaka kely Sara koa 90 taona latsaka kely izy amin'io fotoana izay amangin'Andriamanitra azy io zany hoe tena efa antitra
ary sarara de efa nitsatra tamin'ny fomba mbehivavy zany hoe efa tsy nandeha règle ntsony efa ménopause zany hoe olona efa tsy teraka ntsony efa nampionina ny sainy mihitsy angamba zareo hoe efa zay zany ny anjarantsika fa efa tsy teraka ntsony mihitsy fa de efa miandro fahafatesana fotsiny sisa de io Ismaely io ngamba zany no tezeny eto na Eliezera sy ny ohatr'izany no amboamboariny eto fa de efa zay de nefa Andriamanitra tena ny teny mazava tsara mihitsy hoe ho avy de anananaka isaravadinao ny ome le fiomezana de tsinona fa tsy finoana io tsy finoana ny dikan'io lasa ohatrany hoe resaka ohatra tsy matotra koa zany resaka zany manko ny fomba fiteny am'izao fotoana zao hoe aza mampime ranga raha vao mampime zany dia aza hoe mba ataovy sery fa inona ary ty zavatra tsy matotra ty ohatran'izay izy de avy eo izy nytenen'le anjely eo amin'ny andininy fahady ambin'ny folo hoe fa nahoana ianao no meanakapotsy hoe zaho izy tsy nome izy taty ivelany fa tany anatin'ny tany izy tena ny ome to izy le anjely hoe tena ny omenao tena ny omenao izy izy inona ny lesona azika tsoahana avy am'zany aza isan'izay miome aza isan'izay tsy mino ianao ry havana fa sambatra ianao zay mino fa hoe fain'Andriamanitra ny zavatra tra zay nampilazainy taminao angamba ianao mety hoe atson'Andriamanitra anao ny asany ianao io mihitsy ka atson'Andriamanitra ianao anao ny asany ho mpiandry ho mpitandrina ho mpanompon'Andriamanitra ho katekista so miomenao zavy no atson'Andriamanitra ny am'zany tsy mino ianao ny fiantson'Andriamanitra fa tena ianao mihitsy ka tena ianao mihitsy aza ho isan'izay miomery havana fa rehefa tonga aminao zay fiantson'Andriamanitra de fatany ianao matonantsony ary fatany fahavita fa aza miome angamba ianao mety anisan'ny olona miome rehefa hanambarana hoe tena tianao any Andriamanitra de miome ianao satria ny zavatra hitanao efa zavatra ohatrany hoe zao ve ny fitiavan'Andriamanitra tianavy Andriamanitra tsaroko foana ry havana taty ampitan-dranomasina namangy olona anankiray zay fa za moa izy io de tena tsy mety afaka ao tsaiko mihitsy le sary satria handicapé izy de nivangina tany an-trano izy zany de amin'ny fotoana namangina azy tany an-trano de tena miaraka maloto eo ambony fandrina izy ary tsisy lambatsony fa tena mangatsika kely tao satria izy rery no mipetrako am'le trano de le olona miaraka amin'ny mamangy teo zany olona mpikarakara azy de niaraka tamiko hoe ndao pastera mba hoany de ary mangy azy any de tonga tao zay de izy koa zany le mitendry de lefa miraikitra be reny mivavany de nanao miara aby aloha de mamaly tsara izy de nikarakaraina teo izy aloha de nikarakaraina de rehefa vita ny fikarakarana anazy izy amin'io tena mipetraka ambony chaise roulante zany fa asa ngamba nanisy zavatra nalainy ve de nikiry any izy naka an'le izy de tafala teo ambon'le fandrina izy de tena mampalahelo be mihitsy ny paoziny zany satria reny le olona mikaraikona be reny de ozy amantsy azy hoe tianao Andriamanitra non izy miaraka am'le feo non de nga ianao tsy mino an'Andriamanitra de tsy namaly nga ianao tsy mino an'Andriamanitra de tsy namaly izy hoe tianao Andriamanitra de tsy mino zany ianao de ozy izy de tena nazavainy am'le feoany mikarainkoraikona kely mihitsy hoe raha tian'Andriamanitra de zao ve ny zavatra iainako tena hoe tsy mino tsony hoe ti azy Andriamanitra satria izy rery no miainao anatin'le trano de olona tetraplégika izy mikaraikina kely izy tena nampalahelo zany ny fiainany de tena zay hoe tsy minontsony izy ndraretsika tena tonga am'zany mihitsy hoe tsy minontsony ny fitiavan'Andriamanitra fa ndraindray ara miome mihitsy hoe mbola ti avy zany Andriamanitra zany zao ny zavatra efa vitako zao ny zavatra efa nataoko zao ny zavatra iainako de ti avy Andriamanitra de iomezatsika le tenin'Andriamanitra miteny hoe tianao Andriamanitra aza mimery havana tena tianao Andriamanitra angamba ianao mety hoe ambarako hoe anafaka anao Andriamanitra de miomenao satria zanako za rehefa 20 taona fokoana sigarako za rehefa 5 taona ny ohatran'izao afahan'Andriamanitra amin'ny ahoana satria efa ela loatra tahaka ny Abrahama sy Sara zao le fahaela zany le fahaelan'ny zavatra ny mahatonga anazy miome aza miome ry havana aza miome ho ataon'Andriamanitra sy zavatra nampilazainy fa rehefa miteny izy de tanterahany zany zao ny mpanafaka ozy izy ary raha janaka ny manafaka de ho afaka tokoa ianareo vitany zany driavana fahaza matahotra ianao ho ataon'Andriamanitra iovadinao io ozy ianao hoe kale vadiko zavatra pervers narcissika efa ohatr'zany io hatra fahazazana angambany efa 30 taona nanambadiko an'io ohatr'zany foana ka hoe io fe de iova ry pastera
ianao ara zany efa tsy minotsona iova izy ka inona moa zany mbola angatahnao angataka zavatra tsy inonao akory fa raha mino anao ho hitanao ny voninahitr'andriamanitra fa mahay manova olona andriamanitra ary zavatra kely foana nanaovan'andriamanitra azy dia miova izy rehefa tonga ny fotoanan'andriamanitra mahita ny fiainanao andriamanitra mikarakara anao andriamanitra momba sy miaro anao andriamanitra efa tsy inony olona ntsony ane zany teny zany am'izao fotoana zao efa tsy inony ntsony zany am'izao fotoana zao satria ny zavatra iainany ohatrany to mifanohitra am'izany ianao kosa ry havana rehefa mandre tenin'andriamanitra ianao tena raiso sérieux eno tsara de tena aza mivingivin-do fa tena manekeo hoe tompo mino afa zay lazainao de hainao atao mino afa zay teneninao de vitanao hainao ny zavatra rehetra mino andriamanitra aza isan'izay tsy mino aza isan'izay miome fa andriamanitra de tsy mivazivazy amintsika raha miteny amintsika izy fa zanany ianao asany tanany ianao adidiny ianao ny fanontaniana mipetraka amikosy aminao ary zany de zao hoe isan'izay miome ve ianao sa isan'izay tena manatokatoka mihitsy hoe eny tompo tanterakao zany vitanao zany hainao zany mitaonanao ary avana mitean'io ty mba ino minoa fa sambatra ianao zay mino averika any fa hoe fain'andriamanitra zay zavatra nampilazain'ny tompo taminao tongava aminao arak'izay inonao izy ny tenin'andriamanitra tongava aminao arak'izay inonao ary andao angatahntsika ny fanay masina hoe fanay masina omeo finoana amafiso ny finoko mba tsy omehezako ny am'izay rehetra ambaran'andriamanitra amiko ny famaranana farany zay hitantsika eto de izao hoe misy zava-mahagaga zay tsy hainy Jehova va ho lay anjely tamin'ny Abrahama misy zava-mahagaga zay tsy hainy Jehova va ho lay anjely tamin'ny Abrahama hitantsika zany amin'ny andininy faefatra ambin'ny folo raha viantsika vakina tozy manao hoe fa moa misy zava-mahagaga zay tsy hainy Jehova va amin'ny fotoan'andro raha avy ny taona toy izao de hiverina aminao aho ary Sara anana zazalahy mbola namafisina andray lay teny zay nambara teo ary napetraka reto lehilahy reto zay ambara hoe anjely koa zany no hoe misy zava-mahagaga zay tsy hainy Jehova fanontaniana izy io ry havana fanontaniana zay napetraka tamin'ny Abrahama hoe inona ny zava-mahagaga zay tsy hain'Andriamanitra atao de mandinika ihany ianao anatrehan'izany hoe fa inona avy moa ny zava-mahagaga zay efa mba hitan'ny Abrahama tamin'ity Andriamanitra ity inona avy ny zava-mahagaga zay efa hitany tamin'ity Andriamanitra ity hatramin'io fotoana zay namangina azy io tsy de tena misy zavatra be deaibe anisan'ny fotsiny zao ohatra ny antson'Andriamanitra azy fampanantenana ny tena be deaibe fa nisy ihany koa aloha ny hoe fiarovan'Andriamanitra azy tany Egypta ohatra tamin'izy nandeha tany Egypta de tahak'izany koa ny fanambinan'Andriamanitra azy tamin'izy niady rehefa nanavitra ny Lota de tahak'izany koa ny fitahiana samihafa zay men'Andriamanitra azy tamin'ny toerana zay nalehany zany hoe zavatra ohatraohatran'izany ny zavatra endrika fahasoavana zay hitan'Andriamanitra avy amin'ny Abrahama avy tamin'Andriamanitra i Abrahama de tsy nahita akory hoe ino nisy olona maty nitsangana nataon'Andriamanitra hoe ity nisy olona narary de nisotran'Andriamanitra na ry nisy ranomasina de nisokafan'Andriamanitra na iry misy tsy nahita zavatra be deaibe ohatry izy teo amin'ny fiainany fa zavatra vitsivitsy ihany no azo tantaraina sy tanysaina arak'izay ambara sy voasoratra nefa dia eto de fa hoe ampy zany zay anambarana hoe inona moa ny zavatra zay mahagaga tsy ho vitan'Andriamanitra ry Abrahama inona zava-mahagaga zay tsy ho vitan'Andriamanitra ry Abrahama inona ry havana ny lesona antsika tsoahana avy amin'izany ianao koa ry havana isika ny de sambatra be deaibe ny zavatra efa hitantsika efa ndroneso ny sofintsika ny tsapainy ny tanantsika nataon'Andriamanitra de mbola isan'izay tsy ino ihany ve ianao fa mahefa ny zavatra rehetra io Andriamanitra io mbola tsy ino ihany ve ianao fa mahefa ny zavatra rehetra io Andriamanitra io nahoana ianao ry mpiamatra no mitebiteby nahoana ianao no mitebiteby no amin'ny hoavinao ny ho amin'ny asanao ny ho amin'ny fianaranao sy ny fiahinany fiainanao misy zava-mahagaga zay tsy hain'Andriamanitra ataonga nahoana ianao no matahotra mangatao Jesosy de omena ianao mitady avy zany hoe sady mivavaka ianao de mandehana koa mitady dondono izy mandehana mandondona ho hitanao fa tsy zava-mahagaga zay tsy hain'Andriamanitra atao am'izany fiainanao zany nahoana ianao ry mpiasany miaia ny amin'ny asanao sy ny amin'ny fiainanao sy ny amin'ny hoavy ny zavatra rehetra zay ataonao Andriamanitra ane ka tsy miove tsy misy zava-mahagaga zay tsy haina atao rehefa miteny amin'ny ranolalina izy hoe tankina de tankina zany
ary rehefa miteny amin'ny tafidrivotra izy hoe mitsara dia mipetraka zany tsisy tsainy atao ain'Andriamanitra atao satria izy ny nanao ny zavatra rehetra azy any ny volamena sy ny volafotsy ravany ndray mpimaso fotsiny dia vitany ny manatanteraka ny nofinofinao rehetra ary zany io Andriamanitra io nahoana ny very faraterana ianao ry marary satria angamba tonga daholo ny diagnostika ny scanner ny échographie ny IRM sy reto daholo ny valiny ary mifanojinojo daholo hoe zao dia tena zao dia tena zao dia tena zao eny tompoko afaka niteny zay lazay ny mpitsabo fa izao ihany atao avy eo andoha hoe tsisy zava-mahagaga izay tsy hainao atao Andriamanitra tsy misy zava-mahagaga izay tsy hainao atao Andriamanitra hainao atao ny zavatra rehetra nahoana no ketraka ianao eo anatrihan'ny famatorana sy ny fanangejan'ny satana anao izany hoe efa ela loatra no nigejain'ny satana tamin'ity fahazaran-dratsy sy toetra ity ka ve tsy ho afaka intsony mboa misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehovah atao va afaka ataon'Andriamanitra tsara ny manovanao raha manana finoana ianao ka tsy mianahana hainy ataony zavatra rehetra ravana minory havana tsy misy tsy hainy atao tsy misy tsy hainy atao maro be ny zavatra ambarany tenin'Andriamanitra ary maro be koa ny olona mijoro vavolombelona manambara ny asa mahagaga izay ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainany maro be reny raha mino anao dia mba ho isan'ny reniko ianao hitantara ny asa mahagaga izay nataon'Andriamanitra taminao ianao ary meteza mihitsy mijoro vavolombelona rehefa afaka eo ndray manko tsika rehefa afaka dia tsy mety mijoro vavolombelona fa tazomitsika ho atsika ny fotsiny rehefa soavana mijoro vavolombelona fa zany indrindra mihitsy koa no antony hanomezan'Andriamanitra tsika an'ireny sedra samy hafa reny ny fantany napetraka amiko sy aminao zany dia izao hoe moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'Andriamanitra atao va eo amin'ny fiainanao dia hiteny aminao amin'ny teny hoe meteza hiteny Andriamanitra tsy misy fa hainao ataony zavatra rehetra vonjeo ao afaka amin'ny tsy finoko andeha angatantsika ny fanahy masina androany mba tena hanome antsika n'izay finoana izay hitahiry ny finoantsika anaiky fotsiny tsika hoe hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra raha fitinina ravana izay rehetra voalaza teo dia izao hitantsika teo fa amin'ny heritaona dia hiverina aminao ho Jehovah tamin'ny Abrahama ary hanananaka saravadinao manana ny fotoanany Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra ravana aza terenao izy aza kivy ianao aza ketraka ianao miandry azy fa rehefa tonga ny fotoanan'Andriamanitra dia izay ny tsara indrindra le fotoanan'Andriamanitra ny tsara indrindra ny faharoa ny omesa raha rehefa nahareny teniny Jehovah hoe anananaka izy amin'ny heritaona aza ho isan'izay miome aza ho isan'izay tsy mino fa rehefa mitenanao Andriamanitra hoe tia anao rehefa mitenanao Andriamanitra hoe voavela ny helokao dia voavela ny helokao fa tsy misanginy amin'izany izy tsy misanginy amin'izany izy fa ianao ny tsy mino rehefa miteny Andriamanitra hoe ho ataoko lohany ianao fa tsy ho rambina miaro anao sy momba anao hanasitrana anao dia minory havana mino fa raha mino anao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra ary ny farany misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehovah va ho ilay anjely tamin'ny Abrahama dia mipetraka aminao koa izany fanontaniana izany misy zava-mahagaga izay tsy hain'Andriamanitra atao ve inona raha tsy misy dia ozy ianao izany hoe vitanao Andriamanitra ny maneho fahagagana amin'izao fiainako izao izany hoe mbola maneho fahagagana ihany ve Andriamanitra amin'izao fotoana izao eny tompoko isan'andro dia manao fahagagana amin'ny fiainantsika izy fa tsy mijery tsara isika jery eo tsara ry havana ny fiainanao fa misy fahagagana isan'andro ataon'Andriamanitra amin'ny fiainanao ao anehoany fa tena miahy sy mitatana ny fiainanao izy ho an'Andriamanitra ny voninahitra amen.